Ella é da Zahê. Ela é da Zahê. Ela é da Zika Yabi. Ela é da Zika Yabi. O Tamba na Uzuiki Tabo. O Tamba na Uzuiki Tabo. Ela é da Zika Yabi. Ela é da Zika Yabi. O Tamba na Uzuiki Tabo. O Tamba na Uzuiki Tabo. I am on a mida, I am on a mida, I am on a mida, I am on a mida. Bon ami, dans un
Defanja izay mitsidika an-tokatranao amin'ity takarivan'ny alahady ity an. Iarakantsika ao anatin'ny ora iray eto amin'ny Corisant TV mpanakanto iray no fahatarintsika ny fiainana any ambadiky ny lapihazo any an, karazana famerenana ny lalana andiaviny rehetra tao anatin'izay 5 ambin'ny folo taona izay an, tsy izany vahintsika amin'ny teny ity fa I Bagzana na hoe Tsikanda Ramanao sous Jean Yantry miarabanao. Ie, miaraban'i Kristina Tsikanda Ramanao sous Jean, izay mihitsy ny tena anarany Bagzana. Lohan'ny tarika Bagzana, tsy hita ao anatin'ilay anaranao ilay hoe Bagzana va hoe Tsikanda Ramanao sous Jean? Inona ny dikan'ilay Bagzana zany amin'ny tena marina? Voalohany misaotra betsaka ianareo ato amin'ny TV Plus nanasan'ny tarika Bagzana, dia miaraba ny tsika rehetra an-tokantrano any izay mpanaraka tsy tapaka ny fandarana kolisy ny televiziona sy ny radio, dia miaraba manokana ny vahoakan'ny Morondava izay manaraka amin'ny Canal Plus ny tenako, dia miaraba ny Anjy, dia miaraba ny Kristina sy tsika rehetra anampitan-janimasina. Bagzana io zany teny no alavaina izy io, lahadika zany izy io hoe Bagzana bandy gasy zanaky nandabatoara, dia nafoezinay zany dia izy hoe tonga dia natao hoe Bagzana avao. Dia izaho moa zany ny voalohany tarika ao araka ny tenenanao tamin'ny voalohany teo hoe Tsikanda Ramanao soa zany, dia izy io nandohany izy io rehefa eo amin'ny tanàna miaraka amin'ny namana zany, sady mitenjitenjy no mihira zahay, dia mitenjitenjy, dia nanana hevitra zao hoe andao hanangana tarika, dia iza no atao anarana tarika, dia Bagzana. Dia iny Bagzana bandy gasy ny zanaky nandabatoara, dia izy mbola mitsangatra amin'izao. Raha nomboka tany amin'ny taona 2020 tany hoany ianareo a ny hiry mialohan' izay nefa Bagzana dia nanao koral tany amin'ny taona 5 ambin'ny 6 folo tany hoany. Raha ny fantatra vao niditra teo amin'ny sehatry ny mozika dia nisafidy ny gadona kilalaka, izany hoe gadona avy any Menabe avy any Morondava io gadona io a, izany hoe efa elaela mihitsy nisin'izy io, afaka hazavainao anay ve nahoana noho izay ny gadona nosafidianao, nefa ianao tao anatina koral raha tsy ahivina? Izany hoe mety zavatra fanipaka be zany Kristina, koral dia kilalaky. Mamanay moa tena nitezanay tamin'ny resaka fivavahana, dia zahay tao nianatsy tamin'ny tsy misy tsy mahalany zany Collège Immaculée de Conception tao Morondava, dia isaky miditra dia tsy maintsy mivavaky, dia rava dia tsy maintsy mivavaky, dia tena niaina tagnatin'izay zay. Zahay aza tena misy be dia lofa mihitsy zay laha ohatra ka tsy mamonjy lamesa agnatin'ny herignandro, dia nandeha moa zany taona, nandeha tegna koa efa mia be, dia malaza ao aminay ao ty culture hoe kilalaky ty, izy io zany efa mozika efa netim-paharazana, dia mba nitsongaiko dia navoakako, tonga dia nimety tamin'ny mpankafy abiaby, dia lasa zahay nanao tournée, dia siky menamena moa tamin'izay no nisafidiako voalohany, dia izao zao fa lasa efa mipetsaka eto Antananarivo amin'izao noho ny gadona nataoko avao. Tamin'ny taona firy ny sikina menamena iny moa voaka? Tamin'ny 2004. Hatramin'ilay fomba fandihy zany efa tamin'izany taona 4 sy 4 arivo tany hoany zany niforony ireny karazana fandihy kilalaka ireny, sa hoe no nivoatra izay mozika kilalaka izay, satria nanomboka tany amin'ny taona 2 arivo mihoatra tany hoany zany, ankoatran'ilay siky menamena nanomboka tamin'izay ny mozika kilalaka vao tena nisongadina teto tandrazana ihandry, dia izay ny tiana iantaniana amin'ny Bagzana hoe manahoana ny fahitanao ny fivoatran'io mozika kilalaka io? Tiako hotsinjaina eto aloha ny fomba fandizana, izy io tena laha olo malemilemy zany tena tsy mahavita an'io dikilalaka io manahaka ny regny hitantsika regny, dia izy io zany mila hoe olo tena ampi-entraînement, dia
dia nataonay izy io zany efa misy avao, dia zay koa zany mba miezaka hoe ino ny fomba hitondrantsika azy ho an'ny mpankafy, satria ty gadona tena hoe laha atao mety ho tonga lavitsy, mety hoe jusqu'à mpitandranomasina agny. Dia zay ianao anazy anazy io. Mangataka ny tarika baka zany ary ampitan'izay fanazay ho anay.
Verna indretsika miaraka amin'ny bagzanana ho antsika manaraka ny radio 100.2 amin'izao fotoana izao. Raha ny hita dia maro dia maro nareo ny eo ambony sehatra rehefa mietsehatra, izany hoe 14 menada iza tamin'ireo ny mbola hoe niaraka amin'ny bagzana nanomboka nahita an'izay fivoaran'ny bagzana izay nanomboka tany amin'ny taona 2020 mandrakandroany. Ao misy namanao mpitendry kabosy ry Dominique, mpanao percussion Rizanin, nanomboka zahay mbo kelikely zany efa niaraka nisa. Dia tiako tsinjena eto zany taraka bagzana voalohany zahay formation 8, dia avy eo zahay formation 6, dia amin'izao afaka formation tiako ataon'izay zany mety amiko aby zany, na hoe zao raiky mandeha mankany ivelany, na hoe zao manao animation mariazy, dia mety amiko miaraka amin'ny les musiciens 14 personnes. Dia agnatiny ao zany misy namana, misy avy amin'ny toerana hafa, ohatra hoe baka Ambovombe, dia mifamitambatambatra ao zahay amin'izao fotoana zao. Raha tany anatin'izany koraly zany ve bagzana mety mahavita manao interprétation kely ho an'ny mpakafy indrindrindrindra aloha? Sena lehibe hira, sena lehibe fotsiny ohatra. Interprétation oe afaka manao ohatra hoe ty mantsy tena tian'ny mamanay ty andiamanitro misaotra anao zahay, ohatraohatra an'izany fa zany. Mankasitraka anao. Dia raha hoe tsikaritra nandritran'izay 15 taona izay nisy fotoana nangina ny tarika bagzana tsy dia eno izany teo amin'ny resaka fanaovana zavakanto sy ny fanaovana karazana fampisehoana na ireny kabare sy karazana animation ireny, inona no mety ho anton'izay? Voalohany aloha tsinjiko eto bagzana tsy rava fa mbola misy hira zany tarika bagzana amin'izao, dia mbola agnatiny miketsiketsika zany zahay. Misy miteny hoe efa tsy mihira ntsony, efa rava ny taraka bagzana, efa hoaran'ny taraka tsilivy, tsy misy an'izany, nefa tsy zany mihitsy ny zavatra miseho. Fa zahay zany amin'izao fotoana zao miketsiketsika, misy albômy hivoaka atoato, dia zao koa zany tsy teo koa zao fa tany ampitan-janomasina tany tamin'ny oktobra teo tamin'ny 2013 nanao fampisehoana tany zao ta Marseille, Bordeaux, iaby ta Paris. Nareo koa manko bagzana niara-nivoaka, nareo sur tsilivy niara-nivoaka zany ny hira niara-nalaza, dia anao fa hosotra raha tamin'izay nalaza mihitsy hoe mpanjakan'ny kilalaky, dia tateoria nareo tsy hita, dia avy eo tsy haiko arahatsika amin'ny tevahiny hoe détrôné ve, dia latsa nisy mpanjaka hafa indray, dia ty moa zao misy mpanao kilalaka hafa indray, dia io indray zany no lasa mpanjaka. Dia ny tiako anontaniana amin'izay hoe manahoana fifandraisanareo samy mpanao kilalaka eo amin'ny lafin'ny mozika? Zahay aloha tsy miady fa ny mozika no miady eo. Dia voalohany ty ritma kilalaka ity zany efa araky ny tenenako tamin'ny voalohany tao hoe efa kultira, efa tany taloha tagny izy io, tamin'ny razambe taloha tagny zany. Dia mba zao zany no mba niezaka namoaka azy, dia gaga zao amin'izao fotoana zao efa misy hoe tompon'ny kilalaka ka fasafasa finaly
tsy haiko hoe tseroa anefa izy io tsy nisy hoe demi-finaly un quart hoe izany aresy ye hainan'izao vonina hagnapody an'io lehilahy zany taraka baka zany io amin'izao fotoana zao dia efa agnatiny ketsiketsy moa zany zahay miaraka amin'ny ekipa anay iabiaby anisan'izany fivahiniana anareo eto amin'ny coulisson tv miresaka an'izay karazana kilalaka izay ihany a afaka mba homenao santionana zany hoe base na hoe fototra ny anganio kilalaka io ve ny any an-tokantrano any eo amin'ny resaka dia io a satria ozy ianao hoe tsy maintsy mila olona souple karaha ny fahitananao zao a dia tena hoe matanjatanjaka ihany raha nandindy tery ambony tery a shokishoky alefa mba manasanao zay anao an'izay dia zay ao ao nareo manao ndeka agnaka mangatakanao ndray ara aloha hiakatra sehatra aloha Yeah, be my love, be my love, be my love.
Ravy nietsiketsika tsika nanao an'izay karazana kilalaka izay nietsiketsika ny loharika rehetrarehetra niaraka amin'ny tarika Bagzana dia tafaverina eto indray hiresadresaka. Raha mikasikasika an'ireo karazana fampisehoana izay efa nataonao, taiza ny fampisehoana voalohany nataonao indrindra? Raha ny fantatra moa izay dia tao Morondava, fa afaka tantarainao anay ve hoe nanahoana sy nanahoana ny fitrangan'izay? Ireo fanomanana isan-karazany a, ny fomba ny safidanana an'ireo mpandihindry indraindrindra satria ireo izany ny tena mandravaka, anisan'ny mandravaka sy mameno an'ilay gadona hoe kilalaka izay hoe Voalohany moa izany ny fampisehoana, izaho moa baka Morondava, baka Menabe, dia tao izany zahay nanao fampisehoana tambany vohitry ny Morondava, Mahiabo, Kilizato, iabiaby. Dia niakatra aty Antananarivo zahay nisy producteur izay mbola isaorako amin'izao fotoana izao, izay nagnafatsa ahy izany tamin'izay, dia nitonga taty izao. Dia nanao concert voalohany izay tao Antsonjombe. Izy amin'izao moa efa collision tao, dia hipoka tonga dia hipoka fen'olona zany tao. Dia zahay vosambanay hiaka sehatra eto Antananarivo miaraka amin'ny bande lema, fa tena nifaly aho, tena tsy afaka andohako ady zany hoe zao ny fitiavan'ny vahoaka Antananarivo ay, tena mbô misaotra betsaka ny mpankafy jusqu'à nan'izao hoe Bagzana tianay hiranao efa zao mbola vonona hagnome kanto. Agnome kanto tsara ho anareo mpankafy. Dia nisy koa moa izany somary tsy nety tamiko, ataoko amin'ny fiteninay bagnagny, somary ratsiratsy tamiko. Zahay nanao tournée nalany Madapo zay tamin'izay amin'ny faritra Ambatondrazaka. Dia tapitra ny tournée-nay dia handeha agnenjika izany zay, vasa misy eo amin'ny concert folo nataonay tamin'ny faritry ny Ambatondrazaka igny. Dia tapitry niaraka tamin'izy dia hagnenjika concert hafa zany zahay anaparafara vola. Nivadika ny tômôbily nitondra ny elemako, dia nisy bandy nitatako moa zany tamin'izay, bandy solista sy ny bandy batera. Dia tena nilatsaka ranomaso mihitsy anao tamin'izay. Zay zany zavatra somary tsy nizakako tamin'ny mozika, sady nahafaly ainy sady tsy nitantoko. Le izy koa moa Kristina, ny kilalaka taloha raha teto ampovoatany manokana dia nalaza be hoe diana mpangalatromby. Tsy haiko raha efa iankeninao zay hoe diana mpangalatrombo ny kilalaka. Raha mandroaka omby izany ny any anivo tany any a, dia sady mamafa dian'omby amin'ny dia, misy fanazavana kely ve hoentinao amin'izay Bagzana? Eo moa izany eo foana izay, fa malaza amin'ny faritra antsimony io hoe resaka dahalo, dia arozy izany miantsa manao jie. Andesindozy ohatra hoe misy moa andaovanjalay azy ka misy amin'ity hiranay manahaka ny sikamenamena reo trozy nomira oh sikamenamena o desiko ny lampelela ia. Dia amin'igny izany mody sady falifaly no andesindozy mamafa andehale, dia lasa hoe kilalaky fandiny dahalo ohatran'izay. Fa izy io izany kilalaka dia dia nentim-paharazana, laha dika amin'ny teny vahiny dia hoe muzika traditionnelle. Eny ary, mbola iresadresaka ihany tsika aza, mbola miala ry mpankafy sy mpijery ny kolisan TV, fa mbola miaraka amintsika Bagzana anatin'ity hira mihetsiketsika sy mafanafana kilalaka. Atolotry Bagzana. Thank you.
Efa malaka vady kongy malaki laka vady kongy Maya je t'aime Maya I love you Maya je t'aime Maya, I love Tavaverina somatsara anao ato anatin'ny fandarana Collision TV miaraka amin'ny Londoa Misorona Bakizana moa zany. Raha iresaka kely tsika anaty resaka repetition famerenana, manao ana ny revirevy ao anatin'ireny famerenana ireny satria na mpandihanareo ary lehilahy be mpitendry lehilahy be vehivavy angamba teo anaky efatra na dimy fotsiny ny tena marina. Telo vehivavy. Agnatina repetition aloha misy ambiance ao satria agnatin'le ambiance ao zany no tena ahitana filigny. Atsy ngo zany regny bandoko regny bande efa fixe amitarika de ohatsany efa mandeha ho azy zany le repétition de lasa mitombo foana
atsemany zay tia manao répétition le fanao zavatra zany zay tsy maintsy manao répétition avao andaotsika izy le handeha anao répétition dia mitombo foana dia misy ambiance foana ao dia misy moa zany sasany le sasany efa mahay regny zany mody manaonao taratara kely ataoko ohatran'izay hoe le percussion satria le hira fa hainy dia mody volagnina hoe ah mba amevealoha e dia magnaja fa isaorako eto ny musicienko magnaja ay zany magnaja reo zy tena magnaja asa olona sure aby zany reo ziaby ao zay ny tena mahafaly ay indrindra dia lasa maivanamako zany ny manao mitondra andozy e raha ohatra hoe nona le irany irany Bagzana dia hira somaro mafanafana inona ny tena hevitra finosiny zay hira rehetra ataonao akoatra n'la fihetsika zay manaingo azy zaho aloha mihira fitiavana misy fitiavana agnatiny ao dia zaho koa mihira zavatra hitako maso ohatra hoe ola siky menamena misy anisany amantarana ny Bagzana iny e mba azafao kely hoe iny siky menamena iny Bagzana inona ny tena fotoatiny iniry iny siky menamena igny zany aminay agny misy fitampoa amenabe amorondava dia misy fitampoa avao koa zany mazinga iaby ah fa le fitampoa aminay agny tiako tenena dia fitampoa natao tabeloto ao dia mba niatsika tagny koa zany zao mba nagnenty dia tagnatin'io fitampoa io manao lambamena iaby zany mivahoaka iabiaby di gaga fa ahoana ty ohatrany manao lambamena ka tegna moa mpanakanto tonga dia nisy ny aingam-panay dia agnatin'igny zany misimisy ny mifampikotikoty ny samizampa dia asiky menamena nandesiny lampela andao zalay tonga dia alefaso tonga dia asiokera ohatra hoe mihira ola asiky menamena nandesiko ny lampelela ohatraohatran'izay zany nahavan'igny sentiment igny dia raha ohatra hoe any anaty répétition anareo any koa somaro misy an'izay feoana fanaovana kilalaka zay ohatrany hoe spécial ihany izy raha hoampanao kilalaka raha ohatra hoe manao fampisehoana dia manahoana fomba fitaizana an'izay feo zay a dia afaka amenao santionany kely ve ny any an-tokantrano any agnaran'izy igny zany kagnaky tsy kilalaky da tsy misy kagnaky somary mila matanjatanjaka aloha ny dia mila misotro kely na mifoka ohatra ny bandy mpanao azy aloha ao aminay ao tsy ke tsy misotra fa tena mikontsana amin'ny batavi dia mihinana orita foana io bandy io dia le kagnaky igny zany ohatran'izao fandehana fa laha olona tsy matanjaka aloha tsy mahavita an'izy igny agnatin'ny hiranay zany tsy maintsy misy kagnaky foana aminay zany hoe laha ohatra ka tsy misy kagnaky ny hiranao dia tsy kilalaka zay io kagnaky io zany tena ahafantarana azy hoe mahakilalaka azy zay zany le soniany mahakilalaka ka am'izao fotoa zao ary le kagnaky io lasa ohatra ny efa elektrônikako efa misy manao elektrônika le izy ho any zalay agny zay fa ho anay manokana aloha hoe satria be mantsy ny mpankafi anay betsaka dia io kagnaky io zany jata zao manao concert na aia io na tsaizatsaiza io zany tsy maintsy mampanao concours kagnaky foana ao dia omeko cadeau omeko hoe t-shirt omeko cd fa ny zalahy efa manao elektrônika tsy de idirako agnatiny loatsy fa zeste ny moa zay style an'izay fa eo amin'le gnanakay zany tena tiako homarina eto hoe tsy kilala gnanakay la tsy misy kagnaky dia zahay vonina tsara anao andeo kanto eny ary mba mialohan'ny toizany resadresaka dia anoloro mozika mafanafana indray zay Bagzana ho any any an-tokantrano any Vitamina le mami que vitamina le mame vitamina le mami que vitamina le mame vitamina le mami que vitamina sarigarande vitamina le vanti Switzerland vitamina vadide vitamina quale quale Oh,
Taorina ninirinya de inona fa nietsiketsika sy nanembonembona nitarika bagzanana tany amin'ny taona rosoroa arivo tany any mandraka androany raha iresadresaka tsika rehefa vita ry le fanaovana karazana famerenana sy tomombana ny rehetra raha andeha amonjy fampisehoana ary anisan'ny fampisehoana tena hoe nanamarika nitarika bagzana ilay fivoahana tany ivelany tany amin'ny taona tamin'ny oktobra telo ambin'ny folo sy roa arivo mba tantarao anay nanahoana nandraisan'ny olona anareo tany a amin'izay mozika mafana fanzay a sy le fiomanana mipitsopitso ny rehetra ao anaty loge eo ny tetako moa zany rehefa anao spectacle voalohany aloha mila mitady loge zao tsy maintsy asiana loge zany de satria zahay misy vehivavy ao de bande danseur anay regny koa tsy maintsy misy olo lamba de zaho koa moa zany misy olo lamba koa de ny fanjaisan'ny olo anay tany ampitanjanomasina tany tena afa-po satria misy zavatra tsy nampoiziko voalohany aloha ny vazaha mahay mangalatahaky agny tena zavatra tena nahataitsay hoe tonga de haindozy ny fomba fandia na mihira aza ho igny tonga de haindozy zao ny valiniran'ny bagzana zay de sotra betsaka ny organisateur zay nangalaka any tagny de soa ho mariko eto moa zany tsy hoe tamin'izay oktobra zay avao zao no tagny fa zao zany efa tagny tamin'ny 2011
dia talohan'izay koa zao efa nandia iaby tala réunion amin'ity gadona kilalaka zay tsy nampoizina aty fa mbo misaotra betsaka ny mpankafy foana zao jusqu'a nany zao ho tonga hoe tompony kilalaka zay miantsomiantsombegny mba amin'ny arabe tegna aizany tompony kilalaka mahafinaritsy toizy hoe dia misaotra betsaka tena tiako satria moa zao tena tiako zany le mandehandeha tongotra ambegny analakelymbegny zany mba hitan'olo hoe baka zana satria la tegna koa ny hoe tsy misy mpikaiky tsy malaza zay mba finaritsy koa zany tegna ay baka zana dia salama zao koa zany zao tsy miavina fa zay rehefa ataotsika olo laha ohatsy ka mety aminay dia arevetsika amin'ilay ina tena hitanao hoe mampiavaka ny eto an-tanàna sy ny any ivelany rehefa mikarakara fampisehoana zay? Voalohany ny any ivelany tonga dia efa milamilamina iaby ny raha iabiaby fa milamina zany ary ozy moa voalohany tonga dia efa mitady fisy tekniky dia igny zany fahasoratytegna mialoha zao fa tsy misy problème zany amin-tegna fa eto misy avao koa zay fa hitanao le vazaha efa ampy fitaovana efa raitsa zany gnandrozy dia izy moa efa vazaha zay fa nefa tsy ambany lanja koa tsika gasy fa tsika gasy koa manana talenta tsika sady mahay manjay olona koa. Ary anisany a zavatra mahagaga raha ho an'ny olona mpanao kilalaka ihany somary iverina kely anatin'izay fiomanana anaty lôry zay akoatran'le fanomanany ireo mpikarakara moa zany a anisan'ny amatarana ny tarika mpanao kilalaka le volo somaro lavalava dia somaro ahetsiketsika zay le izy rehefa mandeha izany azo fantarina ve hoe izany namorona an'izay style zay nametraka an'izay hoe rehefa manao kilalaka dia tsy maintsy lava volo a mba ahetsiketsy any rehefa indrindra rehefa mandeha dia somaro lokona kely zay mihitsiny ary le izy. Voalohany aloha zaho kitia manao volo fa gnanakay zany tsy ataoko lava io mihitsy ny tena anisan'ny tena nagnelofan'ny mama koa zany satria lafa zahay andeha ivoaka zaho ela ohatra ny manao endrikendriky ny ampela aho no magnamboatsy volo avao sotomagna aty fa izy ndray koa tsy lava be fa eo avao zay nahita zany atsamin'izay tsy lava mihitsy ny voloko ty fa eo avao mipetsaka eo avao io zany mba anisan'ny manamariky dia antanko hoe mba mpanakanto koa zany tegna tsy maintsy mba mitady hoe inona ny zavatra tsy de fahataon'ny vahoaka andavanandro mba mamoaka zavatra vaovao zany zay zany tena tanjona anay. Dia raha minitra vitsy a tsy karahan'ny tarika baka zana sehatra inona mety konokonona farany ao anatin'izay trano fiomanana zay? Mety hoe mbola izy famerenana ihany ve hatramin'le mandisa hoe tena ohatrany hoe mirelaxa hoe na makaina tanteraka sa manahona sy mahona ny fitrangana na mihevokevoka kely? Amin'ny regny moa zany arakaraky ny toerana ohatra hoe la manahaka agnamiko zany zao ko manao spectacle ohatra hoe manao spectacle amin'ny club nautique ny bande elementko mandeha minibus dia zao mandeha fiara manokany zany dia efa misy lôzy moa zany misy regny hoe njaindray misy tsy misy lôzy zay misy betsaka ny artiste dia efa angazeny artiste sasany zany lôzy dia bandinay tonga dia efa mipetsaka agnaty tômôbily dia zao koa zany dia efa misy olon-damba agnaty tômôbily dia laha ohatra moa ka misy lôzy le izy dia mifamonjy zahay aiza lahy ahoana vonina aforana andao terina misy manao zay okatsy anjarosely ahoana dia aizany tagnana apetsaka eo zany tagnana dia hoe andramo ary eo isaroa te hoe dia miakatsy ansehatsy amin'izay tarika baka zana eny are mankasitraka ny tarika baka zana ny vahiny teto amin'ny coulissant tv fa mialohan'izay tsara fantarina hoe manaona sy manaona indray a ireo projet na ny tetikasa amin'ity taona efatra ambe folo sy roa arivo ity io amin'ny lafiny fampisehoana sy fihonana mpankafy. Ny fampisehoana baka zana zany amin'izao miara-miasa amin'ny GRF sonde producteur vaovao sady efa entsika mandehandeha mba amin'ny televisionna ambegny miara-miasa amin'io dia misy zany tournée zay ataonay any amin'ny province dia izy koa eto Antananarivo zay ataoko amin'ny 30 mai dia izy koa ny cabaret zay ataoko amin'ny 23 mai dia isaorana ny producteur anareo fa anisan'ny tena manosika ny tarika baka zana amin'izay.
Eu le crica na na fara ne azay aloha. De kanaka. Kanaka. Manka sitraka tsika rehetra amin'ny herinandro toy izao ny fotoana tsika. Veloma daholo tompoko. Veloma. Yeah.